Assemblée nationale, pour l'attente de la commission, j'avais des arrêts commission finance, les arrêts chaketo à la commission finance. Tia, t'as de l'arrêt dans un hack un document, baranovana, il est tiré mes loups. Ça t'emprunte les têtes boules. Tamne la lanzan, Zahé, Miasha, Marabatou, un tête boule de Tia. Afapoutou, Zahé, t'en famakina, sincère, ni pitch pitch une matine, qu'à t'en tête boule. Panzavata Marina, Luzania, Tia, si complète ni. Dossier de le faire à tout le monde. Qui pour qu'un accro, ni exposé des motifs, dia ni fan maison, tête pour la capine, ou membre du gouvernement, ça y est tout le monde. Fan Faroma, si chantona, et Michel les documents des Améina, Michel les annexes, documents annexes, ça y est à la lana, à on un frappe, à autre, une tête pour la fapinara, nous autres, des manana annexes, des ans, ça y est, zéro, y'a des projets ou d'atterrage. Mandita mintona wavi, fatsy natao ny saka izany, fa nanao ny asa anay zahay a, dia vitana ara-dalàna iny a, tamin'ny larobiana zay manao ny vota, ary tsy mbola nisy fandiniana ohatran'izany hatramin'ny nanaovana ny loi de finance, satria mivolona anompo tamin'ny telo tolakandro zahay a, amin'iraika ambin'ny folo alina vao nanao vota, mitiky izany fa asa ary nisy fanakalozan-kevitra lehibe ny rana tamin'ny monsieur le ministre. Finance dans un tien à l'union, le secrétaire général, Tamil Wanjua, tien à notre ami document, Tanim Zaru, Tafaranzai, Tanim Assemblée nationale. Nous disons lecture Zaruzan, ce qui n'y a pas de mal, mais il n'y a pas de mal, il n'y a pas de terre à Kaoulan. Je suis un maître à Fumbo Tirnelis, n'a pas de mal, il n'y a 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 pas de collectivité territoriale décentralisée. Anisan'ny mpiaimanokana an'ireo kominy ireo dia ina izay ny zavatra nanahira anay voalohany hoe ina ny tombontsoa ny vahoakan'ny foty manoloana ty teto boky dia misy zavatra vitsivitsy ny jerenay tao a dia izay no mitondra anay hoe amandymany fomba fijerinay fanatsarana ley izy ohatra hoe mitakatsa natao tamin'ny katsaka fantatray zany fa zavatra hiaina ny vahoaka any ambanivohitra voalohany naharan-tsakafo ahazo avadika zany mbola mivadika anaovana provansy anaovana zavatra be dia be misy zavatra mifampitohitohy aho zany a raha io vao misy hoe tombom-bidy apetraka aminy na tatao ketra aminazy a dia tsy maintsy tombo vidiny zany zavatra zany iza no misopiran'izany a tsy maintsy vahoaka madinika napetraka io fomba fijery momba ny jirama zay olana be amintsika zao ngambana anaropanao gazety mahita an'izany olana be raha tsy ilaza ny tondrenivohitra dia ino jerenay hoe amin'izao fotoana izao aloha tsara ny vision président ary manohana an'izany zahay tiana hoe marina zahay lolo Madagasikara tena manohana satria filoham-pirenena vao fitovahoaka io demokratikemana dia rariny izany vao hoe io misafidy marina fa hoe manana loko politika zahay ka tsy mety kosa raha izay nijerena anazy loko politika fa leo ny asanay no mitsarana fa tsy lazako ohatra tamin'ny volana febroary any tamin'ny fidohany taona teo vao nipetraka ny filoham-pirenena hoe homena fahefana izy satria ravany asamblea nasionaly dia napetraka mazava tsara fa nangataka ny hevitra hitatiry zareo a hoe hakatoa ve sa tsy hakatoa le fanomezana azy le pouvoir légiférena inanimité zay tato misena raha zahay tompoko mijery fomba fijery politika fa tsy ny intérêt supérieur de la nation tamin'izany zay nanao blocage hoe tsekena iny tsy mena fahefana zay tsy vahorana zany zay ihany koa noentina hoe mitalalana tetiko be dia be ny lalàna noentina tato tsisy mibloquena zany la niteraka olana be ny lalàna momba n'le satalympanohitra tsy hoe tsindaninay le lalàna fa nisy sosikevitra ohatran'izao ihany koa noentinay hoe tsy azo forceny ity satria aimpirenena ary miainga an'ity ny stabilité dia zay no nahatoka anay hoe nangataka fotoana zahay a tsy tratra tamin'le fepotoana tokony andanina anazy dia tara zany le fahatongavantaty aminay a ngamba tsy nisy afatry ny tapakandro ihany koa zahay nanao ny faladiadina dia voatery zahay nangavy hoe aleo a reportena fotoana manaraka mahamety mba misy fotoana malalaka no handinihanay hanaovanay fandaniana satria tsy maintsy mba misy fanitsiana sosokevitra koa avy aminay anatsarana aniny lalàna iny zay ihany koa ny zavatra noentinay tamin'ity teto boly ity
zavatra maromaro no entinay zany hanatsarana no entinay ary zahay ny tsara ho fantatry ny vahoaka malagasy nandany aniny tetiboliny ny olon'ny Madagasikara fa misy fanitsinana ataonay zavatra roa samihafa io a hoe regin bloc hoe tena tsy nandany zahay tsy makasitraka la tetiboly nakasitraka la tetiboly zahay tompo fa mba nisy fanitsiana mifanandrify amin'ireo a fiainany vahoaka andavanandro a de zay no nahatonga anay nitondra an'izany miteraka resa be ihany koa momba n'la resaka hoe tetiboly any sena e zay nanaovanzareo blocage satria tsy zany mihitsy tiako marina anatin'io zavatra io ary notoranay fa sosokevitra zany an'le hoe fifidianana mekoroany fotoana ny anivonyity atom-panjakany ity nefa misy zavatra tena maika maika amintsika zao a tokony rosoana amin'ny fifidianana de ninona ny resaka gouvernera hitatsika angamba nisy aviana avoaka ny acc zay nanamarina tokoa izy rehefa nangataka tany zahay hoe ara-dalàna ve ny fametrahana ny gouverneur satria tsy prive anatin'ny constitution zany de namariny zareo avy any hoe aha rafitra transitoire io ka ny soratany ihany koa tetỳ ambany hoe manamafy zahay fa tokony apetraka faran'izay haingana io rafitra io anyalan'ny fifidianana tsy zany ve no mahamaika antsika ny politika ny filoham-pirenena hitanay a ary akasitrahana zany miarahabanazy zay na ny gouvernement ny fametrahana ny décentralisation effective ny effective any amin'ny faritra efa ela ny takinany zany ary tsy androso isika raha tsy zany ny zavatra misy fa kosa apetraka ara-dalàna la rafitra mba hifanandrify amin'ny fitantanana izay hoenti ny aty amin'ny foibe dia ino tsy possible raha ohatra ka olona mbola désignea ny hitantana ny tondrany fampandrosoany zany apetraka ara-dalàna volabe no volavolain'ny fanjakana fampandrosoana ny faritra any amina 5 milliards dariary angamba raha tsy diso zay tenenina volabe zany ary hitondra fampandrosoana tokoa any faritra fa kosa tsy amin'ny alalan'ny olona zay notendrena no anapaka amin'ny tenany manokana apetraka ara-dalàna la rafitra avy amin'ny faritra hitatsika misy atele zao atao ao ny décentralisation atao amin'ny kalitone tena zavatra tsara io fa tokony hivohitra avy eo la hevitra zany hoe fametrahana ny rafitra ara-dalàna any amin'ny faritra zay vo tonga la fitantanana amin'ny fampiasana ny volam-panjakana zay le fomba fijerinay dia ampifandraisinay zany zay zavatra zay hoe ny mandanay senatera tompoa dia any amin'ny raika amroapolo sy roa arivo ny feran'ny lalàna io fa tsy zahay no namorona nangatahanay avitany amin'ny hcc zany namoany décision hoe mandany impératif irrévocable amin'ny raika amroapolo sy roa arivo zay tapitra mandanay izay no nahatonga anay nametraka zany hoe tsy aleo ve la zavatra tena mahamaika zahay ne tsy mety tsy ala mitoeranay rehefa tonga le fepitony ny feran-dalàna fa ny zavatra ohatra hoe nitsy azonay lavina koa hoe misy referendome fanovana ny olanam-panorenana io ka manova zay zavatra voasoratra ny olanam-panorenan'izay a de tsy misy manaraka an'izay ny rehetrarehetra ka mba tianay fanazavana zany momba ny tetibolanay manova ny tompoko a tompoko a de tsara ny ampahalalana izany zavatra zany fa io tetibolany ti andrypa tetibolany andrim-panjakana ny tompoko zavatra io fa tsy tetibolan'ny senater e misy mpiasa efa eninjato mahery atao amin'ity toeranyity zay matso no oentina hety seroa hoe a volabe ny senatera mandany vola tsapahateliny io koa ny vola ampiasainay senater ao anatiny ny mba endamitenay a tsy nanatanterahanay ny asanay zay ngambany ao anatiny fa fonksionne many ty andrim-panjakana tya io tetibola io toko de ino zany nisy fomba fijeriny ty filoam-pirenena fanatsarana amin'le hoe fitantanana fitsitsina ny fanjakana tena raisina tanandro tompo ary tsy misakana an'izany zahay atao ambony Madagasikara fa zao kosany le lalàna no ampiazaintsika le fahefana nome ny lalànanay voafetra anatanteranay ny asanay a de oka aloha mba hiroso amin'izay tsika tapitra ny zay fepotoana nomen'ny fanjakana anay zay a miditra amin'le hoe fanatsarana hifidy ny senatera vaovao tsika ka ampihatra an'le fanapahana fomba fijery mety filoam-pirenena de miara-manakin' zany tsika fa oka kosa mba ho tapitra hatra amin'ny farany a mba tsy hisy ny zavatra fomba fijery hoe manara-dalàny tsy manara-dalàna satria zay ny miteraka orana amintsika ka akapobeny zany a izay ngamba namehezako koa an'le hoe disadisa indrindra fa nytetibola de amarindry koa eto mpamaranana vitana iara-dalàna ary eto mpamaranana de mametraka fa ino matsy niteraka resa be hoe nibloqena taty la tetibola tamin'ny farany a mba tsy hanaovana désinfectera ny tetibola tompoko a dia vaiveanako indroa fotsiny ny fidy aloha ny assemblée nationale tamin'ny voalohany a dia manao désinfectera zahay
tonga aty aminay koa izy première lecture. Dia ino tondra any Mantimahaza hay a verina any amin'ny amin'ny antenimiera-pirenena indray mandeha izy, dia mbola mijery izy ary mbola manao vote par rapport amle amandemano entinay. Deuxième lecture zay anao zareo, dia miverina deuxième lecture aty aminay indray mandeha. Ino miteraka olana ka ino tiako azavaina? Zoma io a amin'ilay andro fahenimpolo andro ary tsy maintsy akatona voafetra ny lalàna ny fivoriana ara-potoana faharoa la session budgétaire zany a deuxième session a parlementaire ny antenimiera anankiroa. Tamin'ny raika ambin'ny folo atoandro zahay raha anatin'ny fivoriana atao amin'ity trano fiasana ity a no nanao toy vatana ny lalàna izay olaninay a nalefa ny assemblée nationale araky fitaovana nanomboka tamin'ny raika ambin'ny folo. Tsy nandaha izahay ary nisy ministra mihitsy ara niantso nakatakampiaramiasa mba miangavy misy le président ny sena fa tena zavatra ilaina maika io sy ny karazana mba miangavy ianareo a ampahatsoroam-po amin'ny fiarahamiasantsika mba ataovinareo. Tena mari ny folona antenimieran-doolona hoe tanterahinay arak'izay tratra anay tompo fa zahay moa vavanao le tetibolam-panjakana ka alefasoany teknisianna anareo fa hanao ny oatra dia nandrafitra zavatra tsy fanao zany nandrafitra ordre du jour vaovao tampotampoko zahay a mba hamitana an'izany asa zany. Zany ve tompo dia tsy bonne volontaire fijoroanay hoe hamitan'la asa zany le zavatra fa tsy tokony nataonay hoe andrafitra ordre du jour vaovao efa ny clôture no tao e nataonay zany. Nisy ny lalàna momba n'le miteraka resa be koa momba n'le ny resaka fiahinany vehivavy sy karazany teraka resa be laninay tao zany nisy ny lalàna no entin'le solombavam-bahoaka lalàna fito tamin'ny telo tolakano ao tamin'ny enina tolakano amenina sasany zay vo tonga le tetibola nanaovana deuxième lecture avy any amin'ny assemblée nationale tonga tato aminay anatiny manao commission plénaire zahay tompo a amin'ireo lalàna anaky enina sa anaky fito a zay tsy maintsy olaniana tamin'iny andro iny dia naheno zahay hoe ah tonga ao le tetibola dia ahoana moa no amboahanao ny monsieur le ministre ny fitsarana izay efa eo an-toerana anatin'ny commission plénaire suivi de séance plénaire izahay dia aleo aloha vitainy tia le lalàna efa angazentsika reto a dia zay vao mandratratra fa tsy maintsy gerena satria amin'ny roa ambin'ny folo alina tsy maintsy mikatona ty fivoritsika ty ka mialohany io tsy maintsy vitaintsika ny asa nataonay zany rehetrarehetra zany a dia nanomboka tamin'ny folo izahay vo nanomboka libéré le lalàna zay mieritrarety na ary vita dia tamin'ny folo nanao fitsarana kely zay mba nisotro rano a amin'ny folo alina amin'ny folo sasany dia nyreprendre amin'izay nanao commission plénaire namaky indray mandeha nanao deuxième lecture nle loi de finance dia teo moa niteraka le atyhevitra ihina ny atao ihina ny atazao a dia ta nanomboka amin'ny raika ambin'ny folo sy fefany zahay a nonitra tamin'ny vote hoe da nitsika ty satria tsy maintsy clôture io mba ho tonga any miasampaso ny vitainay ara-dalàna zany ary nahatratra ny fempotoana voafetra ny lalàna izahay a nandefan'iny tany amin'ny assemblée nationale dia napetraka i foana tamin'izay hoe aa tsy miovintsika fa zavatra mikasika ny vahoaka io fa manjary nomeny vahoaka tsinytsika manaraka tsy manaraka indrindra fa nanao la proposition na mandomaa dia tazontsika hatramin'ny farany io. Ny zavatra mariniko eto a na ireo tsy nanohana anay tamin'ny alalan'ny vôty tamin'ny première lecture rehefa nanao ny deuxième lecture zay ka nanao vôty ohatra mandeha dia nanoha inanimité toko tamin'ny farany a nanohana an'iny amandomana iny tamin'ny raika ambin'ny folo anina fa ino moa tsy dia hitra commentaire zahay hoe nahoana ny sakarana nesge nahoana ny natositosika vehivavy izy nanao ny asana izy raha ohatra ka hoe tombontso ambon'ny firenena no jerena na ohatra hoa sanatriny zany fa tsy zany ny zavatra anisy na nisy fahatarahana ara na nisy iny raha ny tombontso ampirenena no jerena dia tsy maintsy nahita vahaolana fonitsika indrindra tamin'ny fo fempotoana ara-dalàna mbola atsasakadiny alohan'ny fempotoana ara-dalàna hikatonany fivoriana no tonga tany amin'ny assemblée nationale le tetibola io moaraka voalaza tsisy troisième lecture zany fa deuxième lecture io a mahavita indroa zay mahavita indroa zany ery zareo a dia manandray fanapaha-kevitra ny gouvernement tamin'ny fomba fijery satria misy fomba fijery tsy nitovy azaraisina hoe blocage izao tsy zany le izy fa fomba fitovi mpijery tsy mitovy ary sosokevitra zay no nahatonga ny vaevin'le loi de finance ka zay no mba tianay loolo madagasikara mba tiana hitolana fanazavana tompoko a fa dia mirary fitoriana ho antsika ary tsy bloke ny fanjakana na hoe izany vatony sakana fa sambona anao ny asany tamin'ny alalana ary madio ny conscience satria sambona anatanteraka ny asany roa toto a dia tsy mba ataotsika blocage iny a fa ny zahay loolo madagasikara mandritra ny fempotoana mbola ipetrahana eto a
dia hitadin'ny tolontsoa ambonin'ny firenena indrindra fa vonona miara-miasa amin'ny fitondrana ny fanompanana ny filoham-pirenena amin'izay tetikasa rehetra ataonao. Tsotra tompoko.